Fa ohatra matetika mihitsy indroa zay no tonga teto tamin'le nisy an'le boina nankany Andria dia zao indray. Fa tena loza, ohatran'ny tsy hainy ny aina. Tena hitako le fianakaviana, le maratra, tena mampalahelo be mahita azy. Ka tokony hisy fepetra tokony ho raisina henjana mihitsy aloha na le le olona fa sahirana tsy manana vola hividianana fanafody an, le manao araka izay vitany ihany le mpitsabo an, manampy daholo ny ny olona rehetra fa na izany ara tsy mahavidy aina, tsisy mahavidy aina na iray ara. Hitako amin'le sary iny koa zao tena eto vao mieritreritra inona ara no tokony atao. Tena loza fa de samia mitandrina aloha nareo fa hiresaka amin'ireo le transporteur ireo mba jerevo tsara le retsy marina fa hain'olona ny entinareo any. De ireo le tratran'ny fahoriana tena mba hay ampionona. Ataona fa de mionona tsika. Tsy nampoiziny mihitsy le izy satria izy any ambony eny ambony tomobile no niharan'ny loza. De mampahery an'ireo fianakaviana rehetra, mampahery antsika mianakavy koa. Fa aleo miara miasa miaraka ohatr'izao foana, za zao tena nahita mihitsy ny fiaraha-miasa. Ry masera, ry izay rehetra afaka manampy e. Izay ihany ny azo atao aloha. Fa dia misaotra izay mbola. Araraotina mahita anao président manao ahoana mahakasika ilay datim-pifidianana? Ah, azy araraotina izany aloha, za mbola concentré an'ity marary ity. Ah, aleo any. Iny manaraka, marary aloha zao no tena marary. Marina izany président.